an'ity vehivavy samaritana ity. Lasa izy nitory tany an-tanàna, navelany daholo ny sakana rehetra, dia nataona olona be dia be ho an'i Jesosy. Mandehana ianao mitory filazantsara, homba anao Andriamanitra. Mivavaka ho an'ny marary ianao dia ho sitrana ny marary. Tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay Izy. Raha mitondra olana saro-bahana ianao androany, mety ho izay no tena lalina mendrika ity Pasteur. Lalina ny fanjakana fa misy fanomezana ho anao. Mety ho ianao tena marary antsika tsy azo atao. Mety sarotra ny fahaliaretina fa afaka manasitraka ny Tompo. Raha manana olana saro-bana ianao, regleo ilay zavatra tsy mety amin'ny fiainantsika. Aiza ny vadinao? Mety tsy problème tokantrano vadiny izy fa ahoana ty zavatra nataonao ty? Fa ahoana ty zavatra nandrainao? Ianao mahafantatra io izy. Androany manatona an'i Jesosy dia miteny anao hiverina aminao Andriamanitra. Fona aminao aho. Tsy hanameloka anao Jesosy. Fa tolory an'i Jesosy aloha fiainanao dia regleo ny tsy mety rehetra. Mifona aminy Jesosy.